Ny farana ny alarobia 20 oktobra teo ny fianambe nasionaly andiniana manokana ny fanatsarana ny fampandrosoana an-tanàn-dehibe no karakarain'ny mepatena ny ministère d'État en charge des projets présidentiels de l'aménagement du territoire et de l'équipement andiany faharoa izy ity izay no tanterana tetsy amin'ny Carleton Madagascar nanomboka ny alatsinainy 20 oktobra teo. Mahery ny 500 ireo mpandray anjara tamin'izany izay ny fangaron'ireo ben'ny tanàna sy ny filoha-paritra sy ny mpitantana samihafa na afa-po ary azentona hanatrarana ny tanjona ny fehi-kevitra voaray raha nambaran'ireo mpandray anjara. Be dia be zany ressources communaly hitanay agnatin'ilay boky nomezan'ilay ministre de l'intérieur. Iny zany agnisan'ny mahafaly zay aloha mahafaly zay. Ary eto aloha vitsy amin'ny commune ruraly mahafantatra iny hoe zao zavatra azontsika takina vitsy zany. Ka eto zany tonga dia nasehony tsara hoe ty zavatra azonareo takina ary zay hoe fafaliana hanatanteraka io programme-ny napetraka ny filoham-pirenena zay azonay fampandrosoana tsara. Nandeha ihany koa ny sisiny resaka nandritra izao fiaonana izao ny amin'ny tsy fahazoan'ireo mpandray anjara sasatsasany ny fanampiana ara-bola resaka tsy nahitana fahamarinana noho ny fijoroana vavolombelona ny tsipaka izany. Voantoka avokoa ny amin'ny atsakany sy andavany ny momba ny mpandray anjara rehetra hatrany amin'ny fikarakarana ny dia sy ny fampiantranoana. Somarina zany filazana zany tiany mera rehetra maneran'ny Madagasikara dia sambina hazo tombosoa tsirairay avy isaky ny tompon'andraikitra zay misy. Zany hoe zany misy ny filazana hoe resaka coach isaky ny région dia ireo coach reo no mikarakara ny isaky ny faritra hoe natofana ny sakafo, natofana ny hébergement, natofana ny frais de remboursement, natofana kosa ny indemnité zany hoe per diem. Dia agnisan'ny hoe ara-dalàna ny fikarakarana ny mera rehetra manerana Madagasikara.